Mpiaro anay. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray tratra izao talata maraina izao. Misaotra an'Andriamanitra isika fa mbola nomeny tombon'andro indray ary ny ahafahantsika indrindra indrindra mahazo hery aminy alohan'ny hanombohana ny zavatra rehetra mandritra ny tontolo andro. Ilay nidirantsika any amin'izany anefa dia hivavaka isika. Tompo Andriamanitra ô, velom-pisaorana Anao izahay ny amin'ny fahafahana mbola miantso Anao amin'izao maraina izao. Hetezanao hanome hery anay sy hampitombo ny fahatokisanay Anao ary ihany koa ny tsy hisalasalanay ny amin'ny fitantananao ihany koa. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amena. Lohatenin'ny mofonainantsika androany dia manao hoe ny sahan'ny teny fikasan'Andriamanitra. Nalaina amin'ny Hebreo toko faha-10 andininy faha-36 manao hoe, Fa tokony hanana faharetana ianareo mba hahazahoanareo izay lazain'ny teny fikasana rehefa vitanareo ny sitrapon'Andriamanitra. Amena. Ny teny fikasan'Andriamanitra dia tahaka ny voninkazo sarobidy manerana ny zaridaina anankiray. Dia irin'ny Tompo ny hijanonantsika eo sy handinihantsika Azy akaiky, ny hankafizantsika ny hatsarany sy ny hankasitrahantsika ny fahasoavana izay arotsak'Andriamanitra amintsika amin'ny fanomezana izay rehetra ilaintsika. Raha tsy mandala an'ireo teny fikasan'Andriamanitra isika dia tsy hahatakatra ny fitiavan'Andriamanitra feno fahasoavana sy ny fangorahany antsika. Tiany ny fanahy raha miantehitra aminy am-pinoana. Aoka ny fangatahantsika hamakivaky ny raho-mainty alefan'i Satana hanakona antsika, hanagorobaka ihany koa ny finoantsika mba hanatratra ny seza fiandrianan'Andriamanitra izay voahodin'ny havan'ny teny fikasana. Izay antoka milaza amintsika tokoa fa marina Andriamanitra ary tsy misy fiovaovany na aloka avy amin'ny fihodinana ao aminy. Mety hoe mitaredretra ny fahitantsika ny valiny, saingy tsy izany velively. Ekena ny fangatahantsika ary omena ny valiny amin'ny fotoana mahasoa indrindra ilay mpanao fangatahana. Mandrotsaka ny fitahiany eny amin'ny lalantsika Andriamanitra mba hanazava ny diantsika mankany an-danitra. Aoka isika hanatona ny seza fiandrianan'ny famindram-po amim-panajana fatratra ka hahatsiaro an'ireo teny fikasana nomen'Andriamanitra handinika ny fahatsaran'Andriamanitra ary hanandratra fiderana feno fisaorana noho ny fitiavany tsy miova. Aoka isika tsy hitoky amin'ny vavaka voafetra izay ataontsika Fa tena hatoky kosa ny tenin'ilay Raintsika any an-danitra, izay manome antoka fa tena tia antsika tokoa Izy. Amin'ny finoana ny teny fikasana momba ny fitiavana izay tena tsy miova no itondrasantsika ny fangatahantsika eo amin'ny seza fiandrianan'ny fahasoavana. Mety hizaha toetra ny finoanao ny fiandrasana. Kanefa, ny mpaminany efa nanome toromarika antsika amin'izay tokony hatao, dia hoy izy manao hoe, Iza aminareo no matahotra an'i Jehovah ka mihaino ny feon'ny mpanompony? Na iza na iza mandeha amin'ny maizina ka tsy manana fahazavana, aoka izy hatoky ny anaran'i Jehovah sy hiankina amin'Andriamaniny. Noho izany dia izao no izy, rahalahy sy anabavy isany, Miandrasa an'i Jehovah. Efa nampanantena Izy ary Izy no antoka ao anatin'izany. Izay noana sy mangetaheta ny fahamarinana dia omeny fahafaham-po satria izany tokoa ny teniny tamintsika. Amena. Vavaka isika. Misaotra anao indrindra ry Ony amin'izany fampanantenana omenao anay izany. Misaotra mampitodika anay hatrany. Ary milaza aminay fa miahy anay amin'ny fahafenoany tokoa Ianao. Ampio izahay Tompo fahatokiana tsy hisalasala ny amin'ny fitantananao ahy fa hifaly mandrakariva amin'ny fotoana rehetra. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amena.